Ry malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminareo anie ny fiadanana avy amin'ny ankehitriny sy taloha ary ho avy. Amen. Misaotra anao izay Ray ô ny amin'ity andro alakamisy 13 janoary 2022 ity izay anomezanao anay indray ny zava-tsoa dia ny teninao a izay maharitra mandrakizay. Dia manome izany teninao izany izay Tompo ô mba halalana indray a fa ny tany sy lanitra ho levona fa ny teninao no maharitra mandrakizay. Dia omeo ny teninao izay Tompo ô, mba hampandehananao anay amin'ny sitraponao indray aho, amin'ity andro alakamisy 13 janoary 2022 ity. Amen. Ny Deoteronomia toko fahafito a, andininy fahenina ka hatramin'ny faha-11 a, no anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro alakamisy ity. Deoteronomia toko fahafito andininy fahenina ka hatramin'ny faha-11. Vaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jesoa, Fa firenena masina ho an'i Jehovah Andriamanitrao ianao, fa ianao efa nofidin'i Jehovah Andriamanitrao ho firenena rakitra soa ho azy, mihoatra noho ny firenena rehetra ambony tany. Tsy ny hamaroanao noho ny firenena rehetra anefa no nireketan'ny fitiavan'i Jehovah taminareo sy nividianana anareo, fa ianareo dia vitsy noho ny firenena rehetra aza. Nitiavan'i Jehovah anareo sy nitandremany ny fianianana izay efa niainanany tamin'ny razanareo, notondran'i Jehovah anareo tamin'ny tana-mahery sy nanavotana anao tamin'ny trano fanandevozana, dia tamin'ny tanan'i Farao mpanjakan'i Egypta. Koa ho fantatrao fa Jehovah Andriamanitrao ihany no Andriamanitra, dia Andriamanitra matoky, Izay mitandrina ny fanekeny sy ny famindram-pony amin'izay tia azy sy mitandrina ny didiny hatramin'ny farany, hatramin'ny taranaka arivomandimby, ary mamaly miharihary izay mandrafy azy amin'ny fandringanana izy, tsy taredretra izy ny amin'izay mandrafy azy, fa maly azy miharihary. Koa tandremo ny lalàna sy ny didy ary ny fitsipika izay andidiako anao anio, ka araho izy. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ny bokin'ny Deoteronomia ry havana dia famerenana indray ny lalàna. Deoteronomia na famerenan-teny. Averina indray ny fanambarana ny lalàna ary ny mpanjaka teo aloha aza dia mamerina mandika indray ny lalàna soratany fanindroany indray mba ho latsa-paka ao an-tsaina sy latsaka lalina ao am-po mba hitandremana azy. Satria ny fitandremana ny tenin'Andriamanitra sy ny fankatoavana azy dia izao no lazainy, Andriamanitra matoky izay mitandrina ny fanekeny sy famindram-po amin'izay tia azy sy mitandrina ny didiny hatramin'ny taranaka 1005. Andriamanitry ny famindram-po izay tia azy sy mitandrina ny didiny hatramin'ny taranaka 1005. Fa raha tsy mitandrina ny teniny sy ny didiny kosa ianao, dia mamaly miharihary izay mandrafy azy izy amin'ny fandringanana, tsy taredretra izy amin'izay mandrafy azy, fa hamaly azy miharihary. Ka anao ny safidy. Iza no tianao? Dia ny ho tian'Andriamanitra sy azon'ny famindram-pony hatramin'ny taranaka arivomandimby va? Sa ho valiany sy haringany ary tsy taredretra izy amin'izany? Koa amin'ity andro anio ity, apetrako ny lohanao ny fiainana sy ny fahafatesana. Koa mifidiana amin'ny fiainana, dia ny ho tia an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny sainao rehetra. Ary aoka tsy ho tia amin'ny teny, fa ho tia amin'ny asa. Mangataha ny herin'ny Fanahy Masina ao amintsika mba hampahatsiaro izany tenin'Andriamanitra ao am-pontsika sy hampahery antsika amin'ny fankatoavana Azy amin'ny fiainantsika isan'andron'andro ambara-piavin'i Kristy eny ambony lanitra. Amen. Dia misaotra Anao izay Tompo ô, fa navelanao izay aho hisafidy tsara na hifidy ny fiainana na ny fahafatesana. Koa ampaherezo izay Tompo ô, mba hifidy ny fiainana dia ho tia anao Jehovah amin'ny fonay rehetra, amin'ny herinay rehetra, amin'ny fanahinay rehetra, amin'ny sainay rehetra, amin'ny fiainanay manontolo, amin'ny ataonay rehetra. Dia aoka izay mba tsy ho tia amin'ny teny fotsiny aho, fa mba ho tia amin'ny asa eo ambany fitarihan'ny Fananao Masina. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Ry Anay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena ny ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelàna izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Hotanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Ary Andriamanitry ny fanantenana hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny fonareo mba hitomboanareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Jesosy tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Aoka ho tia Azy amin'ny fiainantsika manontolo ambara-piavin'i Kristy eny ambony lanitra. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.